Ay. Yo, 206. MP. Rakety. Yo, Rata. Yo, tsapako androany satria androany ny fiainako. Lasa saina foana ny saiko rehefa tsy eo ny fisainako. Eto foana ny saiko mieritreritra ny lasa. Angamba mety ho fantatra hoe hatraiza ny taon-dasa. Tsy alahelo ny aty rehefa mivazo rakety. Fotsy sainana milamina tsy mpiatsapatsape dosy. Hatramin'izay hatraiza hatreny eny amin'ny lalana eny. Rehefa eny foana ny kôfa angamba mety tsy mety ho feno. Fa maninona ary ny eritreritro mangidy? Fiainana mangidy atsipy atsapy mangidihidy. Sarobidy, lova soa ny andidy. Sa mahita fa tsy kivy. Tokony hafa ny safidy atsipy anao zay kivikivy. Fa ny aty tsy mety ho kivy. Tia miketrika amin'ny adidy. Mieritreritra ny ngidingidy ny fiainana mangidy. Zao le didy, ataovy milaina ianao de mba tsy kivy. Eo ah, de mba tsy kivy. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa milama ny sisa na maka ny adidy. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa samy sipa na maka ny adidy. Tsy kivy. Yoko ty alefaso kalikaly zao de foana ny tomany. Sy reo hadisoana vita tany aloha tany. Fa taloha iry ka leo falinany. Ka fanifany reny ko fa eto tsisy mitsoka. Ainga-pana mitoetra entsoentso ny fe. Entsoentso ny anay fa raha gasy milay. Gasy ko fa mpanakiana anay ko tsy miraharaha. Fa fanjakana vaovao fa raha gasy ny anay. Fa tsy haiko aloha ny anao na iovanay janona amizao. Fa ny anay mitsinjo ny any aloha fa tsy tsinjo ny any afara. Fa zavatra tokana ny nampirainy le gasikara. No ray no sorona no tafaraindray misotra. Fa aoriana mianjady fa naiko mataton'izay mitady. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa milama ny sisa na maka ny adidy. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa samy sipa na maka ny adidy. Tsy kivy. Ay. Ka ny zavatra efa hitako motikitsitra ny ary an-tsaiko korotsano efa ela mivita. Ka na dia efa ela no nangidy azy amin'ny fiainana, za tsy mila mieritreritra fa ny zavatra efa hay. Efa ato anatiko ato ny kolontsain'ny PR. Tafatraoko amin'ny tokotany mpikatona mafy anary. Ka hikatona ho amin'ilay kolontsaina tokana. Aleo ho azy ny azy fa io dia fiainako manokana. Ay irery io fa tsy tambarako amin'ny hafa. Raha tsy mitovy ny flotte aleo ihany mihafahafa. Aleo ihany mijanona, aleo ihany misafidy lalana izay tokony handehanana. Eritreritra mangidy, eritreritra mitady ny ratsy fa tsy ny tsara. Mba tsy tonga ny amin'ny zava-dratsy fa ho tonga ny amin'ny tsara. Fa ho an'ny tenanay kapikop be da be. Ho an'izay kôfa milay, ho an'izay kôfa solontena represente mafy anahy. Manasongadina ny rap eo anivon'ny fanahy, eo anivon'ny manodidina ny tontolo mangidy. Tsy mahavita tokana ny saina ratsy ianao ny mandidy. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa milama ny sisa na maka ny adidy. Fa mangidy ny fiainana zay manoloana ny adidy. Tena kivy fa samy sipa na maka ny adidy. Tsy kivy, tsy kivy. De ahoana letsy le drafitra iny Rata? Efa milay ny sama. Eo ah. Efa. Zay.